Likeo, commenteo sy adoreo ny Tolake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Tolakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Hitako ny lalana hoe akaiky io e! Courage lah e! Zao lesy hiverina ah! Efa aloha e, efa aloha ao e! Eh Ben! Lavitra loatra efa maizina ny andro! Ao lesy Ben! Tragno mazava misy jiro. Aty akoho daholo, haingana lesy e! Izy ireo. Mandroso aty am mazava. Ary mazava be ato aminareo eh! Normal zany fa iah mampiasa mibaliaka ao am 600. Home 600, jiro ahantona roa, jiro tube roa ary jiro misy détecteur de mouvement iray. Ary mbola misy fahitalavitra 32 pouces HD koa an! Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Averina ao fa inona ary no atahoranao e? Io nge zavatra tsy maninona io. Ahoana? Tsisy. Inona ny blème e? Elah lesy roa volana tsy hita mihitsy. Eo ihany aho. Ao aho fa tsy mivoaka mihitsy aho zany. Zao aho zao vao manomboka mivoaboaka. Na ety ankalamanjana ohatr'izao ary iny boky iny eo eo fa ahoana e? Izy letsy letsy ange mila fivoarana amin'ny fiainana azon'ny lahy, tsy maintsy mamakimaky boky. Sady zao letsy a, tsika moa zany mpinamana sady mpiray tanàna eto tsy tsy maintsy teneniko an'lah le izy. Azon'lah zany tsy maintsy teneniko an'lah hoe tena. Hoe. Andraso aloha fa tsy azoko le. Hum? Ao anatin'ny boky misy an'iny ka. Hoe miroso miroso hatrany izy io. Raha tsikaritra ela ange madama ange tsy ao e. Eh, ka hitako nareo nitondra le valise. Hum, fa izy lasa any an-dafy izy. Hay, tsara kosa la mahafinaritra. Lasa any Pakistan. Ah, hanao bizina. Aa hitan'lah moa zay lesy le. Tsabo tena? Aa! Eny e, zay efa tsy nitsabo tena intsony amle hoe tsy tsy maha zazakely. Hitan'lah moa zany zay zany tsy miteraka e. Tsy nahazo zazakely de hitan'lah moa le internet efa mandeha tsara iny ty tratata. Zay ah, tonga de ataoko mazava amin'lah le izy e. Le teo zany le hoe mampiasa internet ah de sisa dia Hanangan-jaza lesy zay a! Ah tsara lesy zany Reveko kosa zany. De any Pakistan. Any Pakistan. Any Pakistan. Pakistan. Fa fa maninona tsy gasy? Any nge any Pakistan nge mora koa manao le taratasy e. Zay zany nanangom-bola nanangom-bola de efa ampy ny frais de lasa amizay izy. De inona zany ty boky ty? Boky fianarana ty hoa. Inona e? Teny teny inona? Fianarana teny pakistanais. Hay! Ary hitako niova hatramin'ny fitafy mihitsy an! Gaga tsy maintsy manaraka an'izay fa miomana zany amin'ilay izy azonao. Manamaly seotara, manambaly seotara. Zany zao ny teny naveriveriko androany. Manamaly seotara. Inona no dikan'izany zao? Hiran'i Brianty zany fa zany ve dia tsy azonao e, manambalia tsy ho tara e. Hay ve! Tianao koa tena. Eh, enao tsy maharaka mihitsy ianao. Amhamal haingi haruku ala ty halinga miaty ty. Inona zao ny dikan'ilay teo inona? Tsy fantatro. Fa tsy maintsy miomana aho mianatra an'ity teny pakistanais ity. Azonao? Ary za rehefa harivariva ireny an, Tsy maintsy mianatra an'le le fandihana pakistanais ireny. Tsy maintsy manao an'iny aho azonao. Sao dia afa-baraka eo aho. Inona moa maha afa-baraka anao amin'izany? Tsy azoko. Elah ve misaina sa tsy misaina elah? Misaina sa tsy misaina? Misaina e. Ah, hitan'lah zany. Zay hanangan-jaza. Ka le za- le zaza angaha efa lehibe? Ah, zaza vao telo volana. Hay dina ny olana. Ohatra e, rehefa miteny eo iny zaza iny tsisy azonao izay teneniny. Rehefa lehibe izy, eo anao vao afa-baraka eo. Teny pakistanais. Ah. Hay niova hatramin'ny fitafinao mihitsy e. Malamalitsaota malam. Partagez les fous rires, les découvertes, les petits plaisirs, les passions, les rencontres inédites, les moments importants, ensemble, autrement. Partagez vos mégas et faites-en profiter à vos proches partout. Tapez le dièse 111 étoile 4 étoile 4 dièse. Hitanao teo, torake.